Amin'ny fofeny fifaliana ry havana malala no iarabanantsika rehetra izay miara miombona amin'ity fanompom-pavahana mianga eto amin'ny FJKM Matrano Vato Faravohitra ity. Dia arabaina manokana isika zanaky ny fiangonana manontolo na ny eto atoerana na ny any ampitan'ny ranomasina izay manaraka tsy tapaka ny fanompom-pavahana ary dia manasa antsika ry havana iaona amin'ny tompo amin'izao maraina izao. Anio alady fa 9 ny volana May 2024 izay mbola andiniantsika hatrany loha hevitra manao hoe mampiorina ny mino ny herin'ny fanahy masina. Io mansika ry havana ka ny Salamo 7:20 ny andininy voalohany hatramin'ny 5 no iderahantsika an'Andriamanitra. Salamo 7:20 ny andininy voalohany hatramin'ny 5. Aorian'izay ny hira 200 ny andininy voalohany sy ny 3. Ary dia miomana ihany koa isika ny fanekempinoana laharana 3 no ataontsika amin'ity maraina ity. Ampinovoina ao aminareo any ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Dia hiara-mitsangana isika hanome voninahitra an'Andriamanitra. Salamo 7:20 ny andininy voalohany hatramin'ny 5 iarahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Andriamanitro, Andriamanitro ianao, mitady anao fatratra aho, mangetahetanao ny fanahiko, maniry anao ny nofoko. Eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano, toy izany no ijereko anao tao amin'ny fitoerana masina, ahitako ny herinao sy ny voninahitra aho. Fa tsara noho ny aina ny famindramponao, ny molotro ideranao. Toy izany no isaorako anao raha mbola velona koa aho, amin'ny anaranao no anandratako ny tanako. Toy ny vokotsoka sy taviny no avokisan'ny fanahiko, ary amin'ny molotra falifaly no ideran'ny vavako anao. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra tsy toa, raisy zanaka ary fanahy masina, midera sy mankalazanao zahay, fa ianao ny mpamorona sy mpahary izao rehetra izao. Ianao ny mpamonjy anay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao, ary mbola mampijoro sy mampaherana indrindra koa amin'ny alalan'ny fanahinao masina. Misaotra anao zahay, fa mihazo nanay amin'ny tananao mahery ianao, ary mbola mamelanay koa iaona aminao amin'ny alalan'ity fanompom-pavahana ity. Amasino azy zao fotoana izao Tompo, mba ho voninahitra aho, ary anikenay sy ahatserovanay an Jesosy Kristy mijoro eo foan'ny tokantrano tsiraray avy. Jesosy Kristy mandray ny fiderana sy ny fifalianay. Jesosy Kristy mahita sy mampahery amin'ny zavatsarotra manjo anay.
eny Jesosy Kristy manasitrana anay sy mivesatra ny fahorianay. Amasiny ity fotoana ity mba hanivozana finoana sy fanantenana amin'ny alalan'ny teninao izay ambaranao aminay, ka hiavaozanay amin'ny fanoloran-tena masina, handraisanay ny fitahiana sy ny fahasoavana avy aminao. Amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo sy Mpamonjy no anaovana izany vavaka izany, ny voninahitrany ho anao ray zanaka ary fanahy masina. Amen. Petraka ianareo. Andeha hoenoitsika riavana, ho raisitsika ampitiavana be ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra arak'izay hita ato amin'ny soratra masina. Koa mita fifamindrampo sy fiantrana, famorapanahy, fanetretena, fahalemepanahy, fandeferana, araka ny olombofidin'Andriamanitra sady masina no malala. Mifandeferaka amin'ny famela eloka ianareo, raha misy manana alahelo amin'ny sasany, tahaka namelan'ny tompony elokareo no aka mba hamelanareo eloka kosa. Ary aoka ao ambonin'izany rehetra izany ny fitiavana, fa feny fahatanterahana izany. Ary aoka hanapako amponareo ny fiadanan'i Kristy, fa ho amin'izany no iantsona nareo ho tena iray, ary aoka ho feny fisaorana ianareo. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka lalan'i Jehovah, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Amen. Manoloana izany sitrapon'Andriamanitra izany riavana, dia mahatsiaro fa tsy tanteraka isika. Isanandro sanandro dia mandika ny sitrapon'Andriamanitra isika, ary maro koa ny eloka sy fahotana vitantsika. Tonga ny fotoana ankehitriny, hifonantsika sy hibebahantsika eo anatrehan'Andriamanitra, ka aoka hiondrika mpanetreteny eo anatrehan'ny Tompo isika, ary aoka ny fontsika tsiraray avy hanaraka izao tolombavaka izao. Hivavaka isika. Ry Tompo rainay any an-danitro, novakina taminay, reny ny sofinay ny sitraponao, indrisy anefa fa tsy mahatanteraka izany izahay. Hoy mantsy ianao, mifandefera, mifamela eloka, mifankatiava ianareo. Tsy izany anefa no iainanay, fa lolompo, fifankahalana, fifandirana, fitiavatena. Meloka eo anatrehanao izay Tompo, ka mifona aminao. Aoka rehionina ny fahatezeranao aminay, ka mamela ny elokay, mamindrafo aminay. Hoy indrindra koa ny sitraponao, aoka hanapako amponareo ny fiadanan'i Kristy, aoka ho feno fisaorana ianareo. Indrisy anefa Jesosy malalo, fa ny fiainan'izao tontolo izao no manapaka ao amponao, feno ahiasy tebiteby ao anatinay, tsy manam-piadanana izahay, tsy mahay mankasitraky, tsy mahay misaotra anao amin'ny zavatra rehetra izahay. Diso taminao izahay Tompo, ko mamela ny elokay. Diovy amin'ny ranao soa ny fonay, ary ataovy mahay manaiky ny sitraponao izahay, mba hananana fiadanana. Amin'ny anaranao Jesosy, ilay matin'ny soloeloka anay teo ambony hazo fijaliana, no angatana izany, koa miano anay, ka avalio ny vavakay. Amen.
Nde isika ankehitriny hitsangana ryhavana handray ny famelan-keloka izay atolotr'Andriamanitra antsika sy ny fampaherezany ho antsika. Hoy Jesu Kristy tompontsika, mankanesa ty amitsy anareo rehetra izay miasa fatratra sy mahavesatrentana, fa izao no hanome anareo fitsaharana. Entony ziogako ka mianara amiko, fa malemy fanasady tsy miavo nampoaho, dia ahita fitsaharana ho amin'ny fanahy nareo ianareo. Ko amin'ny anaran'i Jesu Kristy tompo sy mpanjaka no anambarana aminao hoe voavela ny elokao noho ny fitiavan'Andriamanitra anao ao amin'ny Jesu Kristy tompo. Amen. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Ny fanekempinoana laharana fahatelo ry havana malala no anambarantsika ny finoantsika. Nde ary isika rehetra ankehitriny hiaraka hanambara ny finoantsika manao hoe: mino an'Andriamanitra tsy toa aho, izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjakatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavany antsika, fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an' Jesu Kristy zanan'lahy tokana tompontsika aho, tonga izy hitady sy hamonjy ny very. Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izy dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Mino ny fanahy masina aho, izy ny manambara ny fanahitsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany nanaovam-batisa antsika rehetra ho tena iray. Ny fandresena izay enti mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo, ampitomboy ny finoanay. Amen. Petraka ianareo.
dia hivavaka isika ry havana angataka ny fanahy masina, hivavaka isika. Dia Andriamanitra rainay eo, isaoranay anao ny fotoana kehitriny izay omenao anay, ahafahanay indray mamaky ny teninao, mandray ny teninao ary andray ny hafatra avy amin'ny teninao. Angatahanay tompo ny faneno masina hiasa manan-keraty anatinay, ary ambelona ny fonay ahafahanay mandray izany teninao izany, dia ho zafiainanay ny teninao izay hovakiana ary antanteranay ny sitraponao. Dia mitezana fanahy masina hitaridalana anay amin'ny famakiana ny teninao sy ny fitoriana ny teninao ihany koa. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nangatany mivavakay. Amen. Sokafy ravana ny baibolintsika ao amin'ny Nehemia. Nehemia toko fasivy ny andininy faharoapolo hatramin'ny andininy fahadimy amby roapolo. Nehemia toko fasivy ny andininy faharoapolo hatramin'ny andininy fahadimy amby roapolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny fanahinao tsara dia nomenao azy koa hampianatra azy, ary tsy niaro ny namanao tamin'ny vavany ianao, sady nanome azy rano. Raha nangetahety izy, eny, 40 taona no namelomanao azy tany anefitra, ka tsy nanan-java-mahory akory izy, tsy rovitra ny fitafiny, ary tsy nivonto ny tongony. Ary nanome azy fanjakana sy firenena maro ianao, koa voazaranao araka ny faritany avy ireny. Ka dia nahazo ny tany Siona sy ny tany mpanjakany Esbona ary ny tany Oga mpanjakany Basana izy. Ary ny zanany dia nohamaronao ho tahaka ny kintana eny amin'ny lanitra. Sady nentinao ho amin'ny tany izay nolazainao tamin'ny razany fa hidirany ho lovana. Dia niditra ny zanany ka nandova ny tany, ary napetrehinao teo anoloany ny Kananita tompo-tany, dia natolotrao eo an-tanany ireo mba amin'ny mpanjakany sy ny vahoakany, hanaovany azy araka ny sitrapony. Ary nahazo tanànany manda sy tany lonaka izy, ary trano feno zava-tsoa rehetra sy lavaka famorian-drano, voahady sy tany voavoly, voaloboka sy oliva, ary hazo fihinam-boa betsaka. Dia ninana izy ka voky, ary ny anatavy ka nifaly tamin'ny fahatsaranao lehibe. Filazan'ny tsara ny Mateo toko 2:20 ny andininy 4:20 ka hatramin'ny 2:20. Mateo toko 2:20 ny andininy 4:20 ka hatramin'ny 2:20. Ary ny fariseo dia lasa nivoaka ka niara-ny saina mba hahafaty azy, fa Jesosy nahalala izany ka dia niala teo. Ary nisy olona betsaka nanaraka azy ka dia nositraniny avokoa izy rehetra. Ary nandrara azy izy tsy hanao izay hahafantarana azy, mba hatanteraka izay nampilazaina ny Isaia mpaminany hoe: endro ny mpanompoka izay nofidiko, ny malalako izay sitrako ny foko indrindra, apetrako ao amin'ny fanahiko, ary hitorony rariny amin'ny jentilisa izy, tsy hifanditra ny antso mafy izy, ary tsy hisy andreny feony any an-dalana. Tsy ho tapahiny volo tara-torotoro, ary tsy ho vonoiny lahin-jiro manetona, ambara-pamoaka ny rary no amin'ny mpandresy, ary ny anarany no itokian'ny jentilisa. Koritiana voalohany toko 2:20 ny andininy 2:20 sy 3:20. Fa tahaka ny tena iray ihany anefa maro ny momba ny tena, ary ireo rehetra momba ny tena ireo, na dia maro aza dia tena iray ihany, dia tahaka izany koa Kristy. Fa fanahy iray ihany nanaovam-batisa antsika rehetra ho tena iray, na jiosy na jentilisa, na andevo na tsy andevo, ary isika rehetra dia efa nampisotroina ny fanahy iray. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Dia hitsangantsika ry havana malala anonira 7:7 andininy voalohany dia hotoriana ny tenin'Andriamanitra. Manitra taimi miaino nitsimana vavapona azunirini Andriamanitra
aoka hipetraka sika ry havana. Ry ao malala rehetra amin'ny tompo, dia mbola ampitombona aminareo mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Izay akantsika afatra ny amin'ity andro alady maraina ity ry havana, dia izay voarakitra ao amin'ny filazantsara araka amin'ny Matio 4:12, ny andiny 4:40 hatramin'ny 1:20. Matio 4:12, ny andiny 4:40 hatramin'ny 1:20. Mbola mibanjina mandrakariva ny loha hevitra manao hoe isika mampiorona ny mino ny herin'ny fanahy masina. Mampiorona ny mino ny herin'ny fanahy masina. Ary ao anatin'izany indrindra ry havana, dia manakambara amintsika mandrakariva ny fanahy masina. Ary ho tarafintsika ao anatin'izao perikopa manoloanantsika izao, ny hoe ny fanahy masina mitoetra eto amintsika mba hananatra. Ny fanahy masina mitoetra eto amintsika mba hananatra. Ny anjara toeran'ny fanahy masina eo amin'ny mahampananatra azy zany ry havana no andeha ho jerentsika amin'ity andron'io ity. Fa inona marina moa zany no hambaran'ny fanahy masina amintsika? Araka izao Matio 4:12, ny andiny 4:20 hatramin'ny 1:20 izao, nandeha valiteny anankiroa no avalintsika izany. Ny voalohany dia izao: mananatra antsika ny fanahy masina, hahaizantsika mifehy-tena. Mananatra antsika ny fanahy masina mba hahay mifehy-tena. Fa ny faharoa ry havana dia izao: mananatra antsika ny fanahy masina mba hampanjaka ny rariny. Mananatra antsika ny fanahy masina mba hampanjaka ny rariny. Nandeha ho raisitsika voalohany ry havana ny hoe mananatra antsika ny fanahy masina mba hahaizantsika mifehy-tena. Hoy ny voalaza ao amin'ny andiny 4:40 ka hatramin'ny 5:20 eto amin'izao perikopa izao manao hoe: ary ny fariseo dia lasa nivoaka ka niara-ny saina mba hahafaty azy. Fa Jesosy nalala izany ka dia niala teo. Ary nisy olona betsaka nanaraka azy ka dia nositraniny avokoa izy rehetra. Ary nandrara azy izy tsy hanao izay hafantarana azy. Raha tenenina amin'ny teny raim-bava ry havana, ny zavatra miseho amin'izay tantara izay dia izao: nioenjehan'ny fariseo Jesosy. Nioenjehan'ny fariseo Jesosy, ny fofony ainy Jesosy ny fariseo. Ny faharoa dia izao: na dia ny fofony ainy Jesosy ary ny fariseo, dia ny feteny Jesosy ary niala tamin'ireo izay ny fofony ainy. Niala tamin'ireo izay ny fofony ainy Jesosy. Ary ny fahatelo farany dia ny hoe: na dia ny fofony ainy Jesosy azy ireo fariseo ireo, dia izao: tsy nanakana ny asan'i Jesosy, tsy nanakana ny iraka nampanaovin'Andriamanitra azy, tsy nanakana ny asa-pamonjena izay ho tanterahan'i Jesosy, na dia farany fifofona ny ainy aza. Ny fitantaran'ny Matio eto amin'ity 4:20 ity ry havana dia izao: mitantara ny fifandirana nisy teo amin'i Jesosy ireo fariseo. Inona moa izany fifandirana izany? Fifandirana eto dia mahakasika indrindra ny fanajana ny andro sabata. Any amin'ny toko voalohany any dia izao ny zava-miseho: tonga ny mpianatra nandeha ny tangovary tena tanimbary amin'ny andro sabata. Ary izay nefa anisan'ny natezitra ireto fariseo ireto. Potak'izay indray anefa Jesosy Kristy lasa nandeha nanasitrana marary tao amin'ny sinagoga. Ary dia tezitra ireto fariseo ireto satria izao: amin'ny fotom-pampianarana Jiosy dia ny andro sabata dia natao ho andro fitsaharana. Izany andro fitsaharana izany ry havana dia noheverina tamin'izany fotoana izany fa andro tsy azo anaovana raharaha na inona na inona. Kanefa Jesosy Kristy tamin'ny andro sabata, ireto mpianatra dia tamin'ny andro sabata no nanatanteraka izany rehetrarehetra izany. Ary dia ny hafaran'ny fifandirana moa dia izao: ny fikasan'ireto fariseo ireto ifofony ainy Jesosy. Tao anatin'izany ry havana dia fantatra Jesosy izany fikasan-dratsy ny fariseo izany. Etsakina nefa mbola misy marary maro tsy maintsy hositranina. Na dia efa nafanafana aza ny fifandonana, tsy nasakana an' Jesosy tsy hanasitrana reto marary reto izany. Fa izao hanatoniana ny zavatra nitranga
dia ny feran'i Jesosy mafy reto marary izay sitrana tsy laza na anao izay afantarana azy na amin'izay asa no tanterahany. Inona ry havana no ananaran'ny fanahy masina antsika mainga avy amin'izany tantara izany? Na dia efa niteraka fifandirana mafy azy ny tsy fanajana ny andro sabata tamin'ny nitangosana reto mpianatra reto vary tena tambary, dia mbola nitohizan'i Jesosy kosa ny asa fanasitranana. Ny asa fanasitranana nitohizany fa ny fifandirana no alaviriny. No alaviriny ny ady mba tsy hatezitra reto fariseo fahavalony reto. Dia nataon'i Jesosy ihany ny asa fanasitranana fa nora ranomafy reto marary izay nisotranany mba tsy hampihely izany asa nataon'izany. Tahaka izany koa ry havana, misy fotoantsika miteraka fanafitonana ho an'ny hafa ny fandraisantsika andraikitra eny anivon'ny fiarahamonina ohatra, eny anivon'ny mpiarabelona, eny fa na dia misy ary indray eto anivon'ny fiangonana. Misy tsangan-javatra tsy maintsy andraisantsika fanapa-kevitra, handraisantsika andraikitra farak'izay maika tahaka nyity tranga izay niseho teto ity dia nanasitrana amin'ny marary. Etsy andaniny nefa misy re fepetra na misy re fombafomba na misy re tarazo samihafa tahaka ny sabata eto izay fazarana fotsiny ihany ary tsy tokony antony tsy anatanterana velively laisa fanasitranana, kanefa dia niteraka fifandirana, miteraka ady ary mety afara amin'ny fifamonoana mihitsy azy zany trangan-javatra tahaka izany rehefa samy miziriziry amin'ny heviny. Fa izao ry havana, ny andany matsiaro ho voaosihosy ny zoa makasiny. Ny ankilany tianao izay mahizy azy ihany koa nefa dia hamonjy ny hafa ve dia iandrasana fombafomba, hamonjy hafa ve dia iandrasana tarazo tsy maintsy hajaina, dia teraka elo hoe tsy mahandry, dia tsy manana faharetana sady te hiseho sy hanan-daza raha teo ihany koa. Ry havako malala raitra ao amin'ny tompo, fakatahaka ry havana nataon'i Jesosy Kristy eto izay hitarihan'ny fanahy masina, sady izy raha teo koa fanahy masina raha teo. Misy fehtena manalavitra amin'ny fifandirana sy ny ady. Aza atao mihitsy ry havana miasa tsy misy fifandirana sy ady izany. Ary dia nitohizan'i Jesosy tany amin'ny mangingina raha nitatsika eto ary ny asa izay nataony ary ny ferany izay sitrana tsy hanao izay fantarana azy, tsy ho fanta-bahoaka. Tsy isika fanta-bahoaka ihany koa ry havana ny tanjony, tsy isika mahavita be hoe ho hitan'ny olona ny tanjony, fa tsika mahavita asa tsara tahaka izay nataon'i Jesosy teto. Ny zava-dehibe taminy dia izao, ny hanasitrana amin'ny marary. Ry havako malala, izany no ilanantsika hanaiky ampianarin'ny fanahy masina hoe mety antsika ampianarin'ny fanahy masina mba hahatonga antsika hahay fehtena. Ao anatin'izany fifehezantena izany no tokony hananantsika faharetana, tokony hananantsika fandeferana arakaizay voalaza tany amin'ny sitrapon'Andriamanitra toerateo moa ry havana. Tokony hanana fandeferana ny kristianina manoloana ny zavatra rehetra tao, manoloana ny asa rehetra tao. Ary izany tokoa ny fiainan'i Jesosy Kristy teto, nandefitra, nampandefitra ny ampony. Fa izao tsy vitan'ny saina maha-olombelona izany, izany hoe mampandefitra ny ampo izany. Ny asa nanasona eny natao teto hoe, kanefa dia ankalain'ny olona ianao noho ny fombafomba sy ny tarazo maro samihafa, mankarary ny mahizy azy ny tena ihany koa izany. Fa ilaina ny fitarihan'ny fanahy masina ry havana dia mahay mandefitra ianao satria feno fitiavana. Araka izany ry havana angatao ny fanahy masina mba hanananao fitiavana ho voalombokany, mba hahafanao manatanteraka izay ohatra nataon'i Jesosy teto dia ny hoe manana faharetana, nanana fanetretena ary nanana fandeferana. Fa ny faharoa ry havana dia izao, mananatra antsika ny fanahy masina hampanjaka ny rariny. Izany voasoratra eo amin'ny 9:20 ry havana manao hoe indro ny mpanompoko izay nofidiko, ny malalako izay sitrako ny foko indrindra, apetraka eo aminy fanahyko ary hitory ny rariny amin'ny jentilisa izy. Izao ry havana, ny olona afaka hitory ny rariny dia izao, mpanompon'Andriamanitra, nofidian'Andriamanitra, malala an'Andriamanitra, sitrak'Andriamanitra,
ary indrindra ny olona izay manana ny fanahin'Andriamanitra. Izao fifehezantena nalavitra ny ady sy ny fomba fiasa mangingina taon Jesosy zao ry havana dia nitarika ny Matio ny amin'ny fahatanterahany teny faminaniana izay voalaza any amin'ny Isaia 2:7 ka hatramin'ny 4 dia izao ny amin'ny mampanompon'Andriamanitra ny Jesosy. Ny amin'ny mampanompon'Andriamanitra ny Jesosy. Jesosy Kristy efa voalazantsika teo fa ny aina ny fanetretena, ny aina ny fandeferana na nylona niraka nampanaovan'Andriamanitra azy. Ary vome amafisiny ty teny teto ry havana indro ny mpanompoko. Raha mandinika amin'ny teny tsy piteny malagasy tsika amin'ny teny malagasy tsika miteny zany indro zany. Olona natolotra zany fa tsy nanolo tena hoe andeha hanandra tena. Natolotra Andriamanitra ary mbola tsindriny te mpanompoko. Fanetretena lehibe zany ry havana. Ary zay indrindra ny ahafahana manatanteraka ny amin'izay ho fampanjakana ny rariny zany. Tamin'izany fotoana zany tokoa ry havana dia izao nanjaka sady nangeja nanery ny mpiarabelona teo amin'ny fiarahamonina ny resaka lalàna satria nampiarina anjambany teo anivon'ny fiarahamonina. Fa izay tondron'ny soratra masina eto hoe rano ry havana dia izao ny sitrapon'Andriamanitra hampiarina mifanaraka amin'ny toeram-piainana, hampiarina mifanaraka amin'ny zava-misy. Izay ry havana voalaza any amin'ny soratra masina ihany hoe Jesosy Kristy ho avy. Tsy ho avy handrava lalàna fa avy hanatanteraka ny lalàna. Izay ny antom-pisian'i Jesosy Kristy, nanoloran'i Jesosy Kristy, naloran'Andriamanitra ny Jesosy Kristy hampanjaka ny rariny, hampanjaka ny fahamarinan'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra. Ary zany rehetra zany ry havana dia ambara amin'ny olona rehetra, sady natao amin'ny olona rehetra raha teo ihany koa efa na dia ny jentilisa azy. Natao amin'ny olona rehetra ny fampanjakana ny rariny. Fonena, alahelo am-panahy, fitiavana, izany manosika an'i Jesosy raha mijery an'ity tantarantsika isika hanasitrana dia ny andro sabata azy. Fa tamin'ny fomba feno fanetretena, tamin'ny fomba feno fahendrena no nanatanteran'izany asa zany. Ny asa nataon'i Jesosy hatrany zany ry havana ary mbola tia nitohizantsika ankehitriny mandra-pamoaka ny rariny ho mpandresy ny soratra masina eto. Izany hoe ambara-pahatonga ny fahatanterahany sitrapon'Andriamanitra hoe tia tany tahaka ny any an-danitra. Fa ny sitrapon'Andriamanitra ny rariny eo amin'ny Jesosy Kristy ry havana dia izao hanatanteraka ny asa mpamonjeny. Ary izay tokoa no nanoranan'i Jesosy Kristy, nanomezan'i Jesosy Kristy, nanomezan'Andriamanitra atsika ny Jesosy Kristy hanavitra atsika, hanala atsika ao anatin'ny gejany fahotana. Dia izany ihany koa no tian'Andriamanitra iainantsika ity, ny fanahy masina iainantsika mba hahatonga atsika hanana fanetretena, hanana fandeferana, mba hahatonga atsika aizantsika mampanjaka izany rariny zany dia ny sitrapon'Andriamanitra irery ihany. Fa izy amintsika marina moa ry havana no manakambo sy manan-kerentina natanterahana izany raha maha olombelona ny jerena. Fa izao ekeo ry havana ny hanarin'ny fanahy masina mba tsy hanana fijery bontolo ny amin'ny lalàna sy ny fitsipika na ny fomba fanao sy ny tarazo mangeja ny mpiarabelona ianao, fa ekeo hanarin'ny fanahy masina ianao hanananao fonena, hanananao fanahy malahelo, hanananao fitiavana handala ny rariny hiaina sahady ny fanjakan'Andriamanitra dia mbola ety an-tany azy. Feno ry havana nambara tamintsika teo fa mampianatra atsika ny fanahy masina mitoetra eto amintsika mba hananatra. Hananatra atsika mba aizantsika mifetena, hananatsika faharetana, hananatsika fandeferana. Ary anatin'izay dia ahafahantsika ihany koa mba hampanjaka ny fahamarinana, hampanjaka ny rariny, hampanjaka ny sitrapon'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao, eto amin'ny firenentsika, amin'ny olombelona rehetra voninahitr'Andriamanitra. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, ho amintsika kosa izany sitrapon'Andriamanitra izany. Amen.
Hivavaka isika ry havana, re tompo rainay any an-danitro, isaoranay somenay voninahitra ianao noho ny teninao izay nampitondrainao ny mpanomponao. Engany ny teninao Andriamanitro, mba hitoetra betsaka ao am-ponay tsiraray avy, ka ny fanahinao masina dia hampahatsiaranay mandrakariva ny teninao, mba hahaizanay mifetena manoloana ny fakapana maro tao tsara tare manodidina anay. Amboary sy tefeo koa zahay fanay masino, mba hampanjaka ny rariny ka hifampitsindro sy hifamela eloko. Eto indrindra koa Andriamanitro dia mangataka aminao izahay, aoka ny teninao hiasa amin'ny fiainanay tsiraray avy, ka hitondra fitahiana, hampaherin'ny reraka, hanasitrana ny marary, hamelombelona amin'ny finoana. Jereo amin'indra fonao ny zanaka ity fiangonanao, fitandremana trano vato faravohitra ity. Maro izy ireny Andriamanitro, eto Madagasikara, any ampitany ranomasina. Avy petraka ianao, hivavijery, ka jereo isa-tokantrano isam-baravarana ny zanaky ny fiangonanao, ampaherezo amin'ny finoana, ary tsy hay amin'ny isanandro sanandro ny fitahiana feno fatra avy aminao Andriamanitra. Mivavaka aminao izahay, ho an'ity tany-drazana malalana ity, izay mbola tena ao anatin'ny ady manahirana ankehitriny. Mbola eo ny valanaretina Covid-19. Sy trano ny firenenay Andriamanitro. Maro ny marary, na ny tokantrano, na any amin'ny hopitaly. Metezy ianao Jesosy, hanendro ny loharanona aretin'izy ireny, hanasitrana fa hainao zany Jesosy. Ao kosa ireo azo ny manjo, ampionony ny fony, meo azy ny fanantenana ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Akekezo, ka jereo ny firenenay, fa tena milanao ry Jesosy Kristy Tompo sy Andriamanitra io. Mivavaka aminao izahay, ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, da isy ampaherezo ny fiangonanao, amin'ny fijoroana ho vavolombelonao, na dia mamakivaky lalatsarotra azy ankehitriny. Ny asa fitoriana ny filazany tsara rehetra, ny ezaka atao, na dia ao anatin'izao fikatona ny trano fiangonan'izao aza, dia ombanao fitahinany hitondra famonjena ho an'ny kristianina tsiraray avy. Ny fandaharana asa rehetra sy izay kasaina atao, dia apetraka eo am-pelantananao Andriamanitra tompon'ny asa, ny ahatanteraka sy ahalavorary izany. Izany ary ny etaetan'ny fonay Andriamanitro, angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ary farananay
amin'ilay vavaka nampianariny anay manao hoe rainay eo izay any an-danitra ho amasinina ny eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao any eny sitraponao etỳ tany tahaka ny eny an-danitra meo anay ny anina saza ho anay ary mamela ny elokay tahaka namilana izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay amin'ny ratsy hanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amen. Sotran'Andriamanitra isika riavana na tanteraka indray ity fanompoam-pivavahana ity dia hitombo mandrakarivo am-pontsika ny herin'ny tenin'Andriamanitra irisotsika hatrany amin'ny fanompoana azy sy ny fiaraha-mivavaka tahaka izao dia mirary atsika rehetra ho tratry ny amin'ny heriny anio andro lehibe eo amin'ny fiainan'ny fiangonana akalazantsika ny filatsahan'ny fanahy masina na ny Pentekosta izany. Hamarana ny fotoana asika riavako ny hira fa 270 ny andininy voalohany sy fahaefatra no ataontsika dia ho atolotra antsika ny tsodrano aoka hitsangansika rehetra. Raiso amin'ny finoana riavana ny tsodrano atolotr'Andriamanitra ho anareo. Ie Jesu Kristy tompontsika sy Andriamanitra raitsika izay efa tiantsika ka nanome antsika ny fampiononana mandrakizay sy ny fanantenana tsara ny amin'ny fahasoavany. Izy ny ampionona ny fonareo sy ampahery anareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra. Ho azy ny voninahitra ho aminareo ny fiadanana. Amen. Mipetraka mivavaka mangina ianareo. Ho an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.